Alabe, alabe ny fiainana rahalahy aty afinda. Ka hoe la mieritreritra hoe le gasy mala tonga aty afinda avy hatrany de tafavoaka, fa tsia raha mbola rotsapa, mbola lavitra ny dia. Fiainana kalia toy ny fijerevan-koza atsika gasy mala tonga aty antsoina hoe maizina, toy ny fomba fiainana masiky izy fefa hainy lava sy maintsy ondanana ny kely ananana, zany hoe ny fikafika ny aty azo antsoina hoe fiainana fikafika. Eto finda ka hatrany Dago rotsapany Cosa Nostra, tontolo iainana miova fa ny fiainana mafana, ka ny aty afinda tsy midika hoe arena avy hatrany. Satria ela nandao an-tanàna, koa nieritseritra fa zay angamba. Na eny mihitsy ateny am-potsofo ny akama feo fampielatanako miliara. Tsofiko rano, Andriamanitra re, fa raha marina, antanio ny akama, ny anjara. Tsy voatery hoe aty andafy te mpanefoefo, ny aty penkofa mikanja mafy, miafy, manodina pizina maizina lavitry ny kafy. Ny hery misy ny asitika, ny asan'ika ty asan'alika, asa maizina, tsy tiana maizina nefa tsisy fika, na mitrava na mody, zay mody kalasy, zay kalasy ho aina, fiainana, tompantsy rôla, na ela rôla tontsono aina, nataon'ny etaona, vakim-potsiny, tompoko misokatra, misy soratra hoe vola ihany marangaha, matoa ela tonga aty hitady, zay mitady mahita. Samia mandeha samy miady, samia tafita. Sa tody ratsy blendaka, 3 taona tsisy maps. Niodina vy, niodina vanana, alavitry ny rap, alavitry ny akama, alavitry ny tanàna. Nakipiko ny masoko, nalefiko ny fo, zay alehany alehany any. Nalefako ambony ny ato, rehefa fo de fo. Marina ankoso taloha, tsy aleoko ihany mitsanona any, nefa tsisy toerana anga fanenenana. Carpe diem, lesona voalohany ataoko fiverenana. Eto aho de eto aho zany, alavitry ny dila, endaka, mpirakaza ny cité. Any ambany volo amin'ny tango voankazo an'ireo vaza be. Miaraka amin'ny akama sy ny filongo, tsy tia mpisongo mivangongo.